Tsy navinavy ho azy ny agnarana ny tanàna hoe Ambatozavavy eto Nosy Be fa misy tantara velogno sy mipetraka satria eto dia misy vato izay managna fivaviana karaha ny vehivavy ka agnisan'ny mahasarika ny mpizaha tany maro na malagasy na vazaha. Fa na izany dia tsy isan'andra na tsy kila olo fa misy fotoagna hita ary misy fotoagna koa tsy ahitagna io zavatra io. Taloha tanànan'i Ambatozavavy tanàn-dehibe faharoe teto Nosy Be noho ny filaminany sy hamaroan'ny mponina. Amin'izao fotoagna izao dia i Jamanjary lasa tanàn-dehibe faharoa eto Nosy Be. Miezaka hagnampody sy hagnatsara ity tanànan'i Ambatozavavy ity ny mponina sy ireo mpitondra eto an-toeragna ka efa miroso tsikelikely amin'izegny fampandrosoagna izegny ny vahoaka. Atsika jiaby samby miezaka magnano raha mahatsara ny Ambatozavavy satria raha Ambatozavavy zao dinigny efa commence mifoha atsika efa misy lekôly satria fianaragna ange ny zavatra fampandrosoagna voalohany zanakatsika raha mahay vanogno ary vara-pianaragna Afaka magnano activité maro be zegny am fampandrosoagna zegny am tanànantsika zegny. Ary misy ny fagnabeazagna olo-dehibe koa zegny misy école alphabétisation zay zao io efa agnatin'ny extension ny jiro satria fahazavagna zegny agnisan'ny fampandrosoagna voalohany koa amin'ny magneran-tany. Ny lalagna anay ma mbola tsy vita goudron izy fa fa tsy mitovy izy teo ratsy be satria raha taloha zegny Ambatozavavy zegny sarotro be ny fandehanana Ambatozavavy, zao io tsika mivolagna na minuit zay mbola misy tomobily fo mandeha amin'ny Ambatozavavy. Ambatozavavy dia boriborintany araiky agnatin'ny boriborintany Tsôta ato agnatin'ny commune urbaine Nosy Be ka resaka jono sy fambolegna ary fizahantany no foto-piveloman'ny mponina eto Ambatozavavin'i Nosy Be.